Kolo FM manolotra ho anao Velirano. Tantara nosoratan'i Norovololona Michel Béatrice. Hovelomin'i Tapapirohana Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Anja Vola, Soa Faniry ary Saholy Rakotonanahary. Nandray ny feo Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa Tapapirohana. Aleo miditra fa toa mitifitra be anie izany e. Za vao saika hanaitra hay ndry efa nisy nanaitra. Hay ve ndry ity ka saro-tahotra be toy izany e? Andray, Miranta. Midobodoboka be ny foko. Elah koa ity vao mainka manampy trotraka ko. Humm, variana loatra ndry e. Efa ela ange za no nandinika ndry teo e. Manahoana aloha malalako e? Salama tsara lesy a. Ary angaha tsy niasa? Tsy niasa mihitsy aho androany ka. Tsy niasa fa ho aty amin-dry. Izany? Mipetrapetraha ary aloha e. Misaotra akia. Tena tia ahy moa Hajiana? Hum? Inona indray re izany fanontaniana izany e? Fa ahoana? Fa misy inona e? Izany ve ny valiny e? Tsy misy inona akia fa mba maka toky aho. Ka efa fantatr'elah ny valiny mbola manatsafa eo ihany elah ko. Hay moa efa haiko fa tsy tia an-dry e. Shii! Io indray ianao a! Tena hoe ianao mihitsy ve? Za hoa tsy ianao izany, ako ratsy tezitra ako. Ao ary moa lesy a! Tiako elah. Ary ny fitiavako an'lah dia toy ny andro sy ny alina. Ny andro sy ny alina eo foana na ririnina na lohataona. Efa tanamamba ny foko lesy a! Lasan'lah tanteraka. Ndray ry Hajiana, tena nandona ny aty fanahiko ny tenin-dry. Izany e! Mahazo matoky ndry fa tena azo iantehenana ny aty ary andry azo iankinana ihany koa. Ary raha mbola i Miranto no Miranto dia ho sambatra ndry. Misaotra lesy a! Ary noho izany ry Hajiana dia raiso ity peratra ity ho mariky ny fifankatiavantsika. Raha vonona tsara ndry dia raiso a! Raha misalasala kosa anefa dia mieritrereta tsara aloha fa tsy maiko ity akory a! Ah. Tsy sitraky ndry angaha e? Hein? Hajiana a! Mbola tsy vonona angaha? Aa, tiako ihany fa... Ihany ahoana? Tiako be re a! Fa tena tampoka be loatra ko. Tsy zatra an'izany aho. Izany e? Ka etsy ary ho atsofoko amin'ny tanan-dry e. Tsy ilaina fahazarana sy fahaizana akory ny toy izany satria raha sitraky ndry dia indray mandeha tsy miverina amin'ny fiainan-dry no misy toy iny. Eny e, azon-dry ve aloha ny tiako holazaina e? Ee, azoko ka. Eny lesy a! Zay ndry ry Hajiana vao tena ho afaka. Tena tsy nampoiziko mihitsy aloha e. Tena fitiavana raha i Miranto ka. Resy lahatra ny foko. Miranto mira fitiavana. Allô, allô Malala a! Allô! Manao ahoana ry? Salama tsara? Salama tsara ka! Vaovao an'lah? Tsy misy inona akory ka! Manao ahoana ny fianaran-dry ao? Mandeha tsara lesy a! Tsy misy olana aloha hatreto. Ary ny asan'lah? Mafimafy ihany akia ny asa fa ezahana izay hampandeha azy a! Aza manahy ndry e! Dia ndry izany rehefa vita ny cours de langue sy ny informatique dia inona indray no ataon-dry ka? Manana eritreritra ny hanangana ONG ho aho izany fa mbola tsy haiko tsara hoe manahoana no mety ho fanatanterahana an'izay. Sady mbola ifampiresahako amin'i Neny ihany koa satria za ary ity mbola tsy miasa akory ko. Fa inona no nahatonga an-dry hisafidy an'izany fa tsy hanohy fianarana intsony ka? Ndry ange mbola tanora e! Tsy ratsy akory ilay hevitra an! Tena tsara be mihitsy fa nahagaga ahy fotsiny. Afaka manampy an-dry za amin'izay azoko anampiana ange e! Tsy misy hoe antony manokana fa ohatran'ny mahafinaritra fotsiny e! Mba mitondrana dia hevitra fotsiny aza ho fanampian'izay tandrify. Fa mbola lava be ny amin'izany fa hono tokoa Miranto a! Hoe ahoana? Nahoana no tsy nataon'ilay teo imason'i Neny na ny fianakaviana ny nanolorana an'ilay peratra? Tsy misy antony manokana akory ka. Aza alefa lavitra re ny sain-dry e! Ny tena fitiavana ry Hajiana dia fifamantarana sy fifaneken'ny fo roa. Fa fomba fotsiny ihany no maneho an'izany imason'ny hafa ary indrindra ho fanomezam-boninahitra an'ireo olon-dehibe. Eny tokoa, marina izany. Mba tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny ny ahy iny ka. Tsy olana ka, tsy mampaninona izany fa aza misalasala fa afaka mamaly an'izay rehetra tsy azoazon-dry a! Tsy misy ihany koa nge olona roa miaraka ka hitovy saina izany e! Izay no ilana ny fifampiresahana mba hahazoana ny marimaritra iraisana sy hampirindra ny fiarahana e! Izay toetran'lah izay mihitsy no tena tsy hafozako an'lah a! Izany an! Dia izay ihany kosa ve? F'inona no andrasan'lah ankoatr'izay ka? Elah ratsy kely io ve? Andray ry Hajiana izany toetran-dry! Ndry ihany moa ny voa mafy eo raha manambady ratsy kely eo ko. Ao ary moa e! Amiko elah no tsara indrindra eto an-tany. Sady hendry indrindra no tia indrindra. Ô ry Hajiana a! I Hajiana a! Ahoana tompoko? Tena tsy maheno mihitsy ianao. Efa ho adin'ny firy aho niantso anao ihany? Azafady Neny a! Ohatran'ny varimbariana kely za teo ko. Fa inona hono ny vaovaony dia tena lasa amborona ilay zanako? Hum, Neny koa raha hiresaka tsy. Izany re ry Neny fa nomen'i Miranto an'ity peratra ity za a! Ah! Hay! Ka tsy tsara ve izany anaka? Wah! Dray tia tsara ny marina an! Ka tena tia anao ange izy izany e! Sady efa mieritreritra ny hiroso amin'ny dingana lalindalina kokoa. Eny e! Ka eo indrindra no mahalasa ny saiko ko. Hoe ahoana? Vita vodiondry izany izay e! Asa retsy ko! Fa ahoana hoy izy? Raha ny tokony ho izy izany vodiondry izany an, fangatahana ny zanaka vavy eo amin'ireo ray aman-dreniny. Eny e, fa mandeha amin'ny ambaratongany re izany e! Efa fiatombohana izao fa miandrasa tantana retsy a! Tsy za mihitsy re ry neny fa tsy tiako ilay mifanadaladala sy mifandany zara fotsiny ko! Tokony rehefa mivady dia vitaina aloha ny raharaha. Eny e! Nareo roa ihany io ko! Dia diniho tsara ry anaka! Tsy rotorotoana izany fa arakaraky ny fifankatiavanareo sy ny enti-manana amin'izany ihany. Na izany aza, raha ry Mirandy kosa aloha toa atokisako ihany ny fahendreny sy ny fahamatoranko. Fa tsara foana ny mandinika tsara amin'izay atao rehetra sy andraisana fahanapahan-kevitra, satria nenina tokoa mantsy hono tsy mipetraka tao Ambahilalana ary tsy mitsidika tao Mandrosoa. Fa aoriana vao handatsa? Izay indrindra. Ka fomban-javatra mety hisy ihany izany sombinaiko ô. Fa hita miandalana eny re e! Rehefa tsy mbola maneho toetra hafahafa izy dia tsy misy tokony hatahoranao. Misaotra Neny a! Aza matahotra Neny fa na manambady aza aho dia ato ihany izahay no mipetraka fa tsy mandeha miala ato akory. Fa angaha moa izay tianao anaka natao a! Rehefa manambady ianao dia tsy maintsy hanaraka ny vadinao. Izany no atao hoe tokantrano. Izany akory tsy midika hoe hanadino ahy ange ianao e! Aa! Dia iza no hikarakara an'i Neny ka? Tsy mety amiko izany fa mila manaiky an'izay izay ho vadiko eo. Efa tsy fidiny ho ahy aza Neny tsy nahita izay mba raiko e! Neny sisa ny eo dia kolokoloiko tsara. Misaotra sombinaiko a! Nefa aza dia mba miasa loha be loatra amin'izany ianao e! Izay mampilamina anareo aloha atao. Efa telo volana tokoa izay no nahazoako ity peratra ity. Asa nahoana ny tohiny? Eny e, miandry aloha. Andeha. Andeha ho any aminy tokoa aho aloha fa ela izay an. Mety efa hirava izy izay ka andrasako ao an-trano ao mandra-piravany. Neny a! Oh! Andeha kely ho any amin'i Miranto za a! Eny ry anako ô! Dia aza mody hariva ianao a! Eny Neny a! Oay, ary toa mivoha anie ny trano izany e! Midraso hoe avy dia hiditra. Oay, mivoha ihany koa ny efitrano fandriana. Odry, elah ato! Ihajiana? Manahoana aloha elah e? Ary ny rava aloha angaha? Salama akia. Tsy niasa androany ka. Hum. Hum? Tezitra angaha? Tsy tezitra aho ka. Tsy tezitra fa sosotra fotsiny. Azafady ary e. Hum, tsy maninona aho aza a. Ary avia aloha mipetraha eto am-pandrianako eto ndry e. Aleo za hitsangana eto ihany ka. Zao Iajina a. Olombelona ihany ny tenako. Tsy haiko ny haminany an'izay any anatiny ry. Manaraka izany, amin'ny maha olombelona ahy dia tsy tonga lafatra aho fa mety ho diso ihany koa. Ento ny teny ry e. Aza mihafahafa fa mihaino aho. Tsy niasa ianao. Manontany ve ndry sa. Naninona hoa ianao no tsy niasa e? Tena hoe ianao mihitsy ve? Ie. Ary mitonia aloha ndry e. Izay mihitsy koa no tiako hahitsy amin-dry ry Hajiana a. Inona e? Avy dia izay tiana hahatongavana lazaina. Manjary mampijaly tena ange ndry e. Ao? Dia izao ary. Tsy niasa aho. Ary raha ny marina dia tsy miasa mandritra ity herinandro ity e. Tsy dia salama loatra aho moa reraka e. Fa efa nahazo fanafody ka. Vita ny teninao? Tsy niasa ianao fa marary ary tsy hiasa mandritry ny herinandro. Saingy raha tsy tonga taty anio alarobia tsy nahafantatra izany. Ehe, moramora aloha ndry e! Ka tsy rarahako izany fa mila miresaka tsara tsika fa tsy tiako izany ka! Fa tsy mba manana zo hahalala ny manjo anao nga za an? Eny ary e! Fa mitonia aloha aho. Ndry koa narary kely ahy fotsiny ny lohako e. Ay! Dia ny ambavafoko koa misy tsy milamina kely. Mety vizaky ny asa angamba akia fa aza miasa saina be amin'izany moa e, efa sitrana aho izao. Hum! Dia tsy mba nankany an-trano ianao hatramin'ny latsinainy, na mba nilaza tamin'ny hafatra maro sosona fotsiny ihany aza. Izay no mahatonga manontany hoe inona ao aho. Raha narary nalemy ianao dia nanaiky aho. Eny ary moa e. Ekeko ara moa fa hadisoako tsy nilaza tamin-dry e. Dia ifonako malala a. Zany a. Ao fa tsy hamerina intsony moa k'iza malala. Eo moa e. Neny indray ary ko. Tandremo manao toy izany intsony amin'ny manaraka fa hahita elah a. Eny akia malalako a. Ka andao atero amin'izay ary aho rehefa tsy dia maninona intsony elah e. Mbola aiza ry Atoboniaro? Eny ary e, andraso hijery akanjo mafana vetivety aho dia ateriko ndry e. Haingana ary e. Hum, iny. Atsofohy ity fa sao hangatsiaka eo ndry a. Ary eo aloha ingaina ny volon-dry fa voatsindry anie izy izany e. Ao ary e, ianao koa. Ary etsy ho tantanako dia andao handeha fa ho maizina ihany ity ny andro. Tsy aleo ve mihaino hira toy ny mahazatra malala? Dia sady mba manalalala. Izany indray ve moa kika anontaniana? Ny ahy fa hain-dry ny tiako e. Ricky indray izao izany. Ie, nalehako ihany aloha alefa dia rehefa vita izay dia izay tian-dry foana. Nelah koa iny foana. Ka mba tena tiako ange akia iny hira iny e. Atolotro an-dry iny rehefa misaraka tsika. An? Ay moa mbola misy eritreritra hisaraka ihany izy ity. Vazivazy re izany fa aza dia mora rangitina tahaka io moa e. Zay dia tezitra be ery le malalako. Alefaso amin'izay ary izay hira tian'ny malalako e. Aleo hihaino Lalatiana indray ary tsika e. Melao aho ianao, Miranto, ie, Miranto! Miala! Hajiana! Neny. Manofy ratsy angaha ianao? Andray, jereo ange ity hatsembohanao e! Ao, ao tantarao amin'i Neny ny nofinao. Neny a! Oh! Nanofy ratsy be aho. Izany? Nanofy naolana Miranto aho Neny a! Eh! Nofy ririnina re izany e! Miranto ve dia hanao an'izany aminao? Ity aloha sotroy ny ranonao e! Dia matoria amin'izay fa efa alina be ange izao e! Sa hatory eto akaikinao Neny? Misaotra Neny a! Tsy manina ka! Afaka miverina any an'efitra Neny fa tsy manina akory aho. Eny ary e! Tafandriamanitra izany zanako izany a! Telo taona mahery tokoa izay niarahanay. Ary hatreto dia mbola nanaja ny safidiko Miranto. Saingy inona no mahatonga hanofy izany? Oay, tena efa hisasaka ny alina. Mety efa rendri-tory tanteraka izy izay. Ah, aleo alefako ihany ity hafatra ity ka. Na maraina aza vao hita ny tsy olana. Nanofy an'lah za malala. Fa tsy tiako ny zavatra nataon'lah tao anaty nofiko an. Nilatsaka mihitsy ny ranomasoko. Tiako be elah. Nanonofy an'lah a! Hum, aleo tsy valiana fa hiaro tour eto indray. Za rahateo tsy maintsy hifoha maraina be hanenjika première ligne. Asa na ho tratra ity amin'ny valo sasany any Ambohitrakely ity na tsia ko. Dia ahoanahoana tokoa re ny valin'ny fizahana e? Ee, courage aloha fa tsy misy maty tsy amin'ny androny izany eo e. Aleo matory aloha. Eny ary fa dia misaotra betsaka re dokotera a. Ndao ary tompoko. Hum, ary aleo haka toerana dia hojerena avy hatrany ary zato izy. Oadray marina! Andrekaky o! Andraso aloha fa misy hafatra tonga ity amin'ny finday ity. Malala, tsy voaray angaha ny hafatro alina? Sary aleo valiako aloha ity. Malala, somary sahirana kely za io, miantso an-dry za avy eo. Tiako ndry. Ary aleo tsy hanana tanana ny finday raha zaniko. Tafatomaty. Iajina, ataoko ahoana re ny hilaza aminao ny manjo ahy e? Hum? Na izaho tenako aza ange ka. Tsy mba mino akory ny zava-misy e. Tena tsy sahako ka. Aleo aloha fa manana ny fotoanany angamba ny zavatra rehetra. Ary efa mifiry ary izao no tsy naneno ihany ny findaiko. Eny e, aleo aloha andrasana ihany sao kosa mba sahirana izy. Mazotoa ry anaka fa toa manilikilika ange ianao izany e! Sa tsy tianao ny laoka? Oviana moa za ry neny nangarika ny nahandronao a? Ka irezomana ary sombinaiko a! Miandry antso za io. Ahay! Hum, efa hatramin'ny maraina Miranto nilaza hiantso. Hatramin'izao nefa tsy hay na maty na velona. Tsy mahasahy miantso azy aho sao lazainy mandodona azy eo ko. Mety sahirana re izy e. Aa, ary misakafoana amin'izay re fa vary anie tsy nifamaly taminao e. Neny koa. Oay, efa amin'ny folo. Aleo rangaha antsoina. Otry. Toa tsy tratr'antso. Mahatsiravina. Aleo vitavitaina haingana ary aloha. Aleo vitavitaina haingana ary aloha ny raharaha dia handalo any alohan'ny cours d'anglais e. Mahamay ianao androany fa za mba ianarana fitapitahana. Ody Miranto a! Miranto! Marina mafy tsy mbola matory. Ohatray, mbola natory angaha? Efa amin'ny firy anie izao e? Nga tsy tara? Hatsiana. Maraina be ndry izany a! Manahoana aloha malalako e? Salama tsara mihitsy. Elah manahoana? Hmm, salama ka. Reradreraka kely fotsiny dia tsy niasa. Hum, reradreraka kely fotsiny dia makafoka? Eny e, somary nisotro kely fotsiny aho omaly e. Hum, nanomboka oviana moa ianao no nisotro fa toa mbola tsy tsaroako loatra? Sady vao oviana ve nilaza marary dia misotro toaka? Ka mba nisy fetifety kely omaly dia manahirana be ilay hoe ianao irery no tsy mandraiko. Fa kely fotsiny ange no nisotroako e. Sady tsy toaka ange izany fa labiera e. Hum, fa raha labiera dia tsy mahamamo ô! Sady tsy miasa nefa tsy mba nilaza ahy. Sady milaza hiantso tsy hita akory. Inona no tianao hatongavana e? Inona daholo ary izany e? Efa nivaliako kosa ange ny hafatrao e! Ary efa nilaza aho fa mbola sahirana. Hum! Ka sahirana amin'inona hono izato izy e? Tsy miasa nefa sahirana? Toa mampiomehy ahy ianao. Sa efa misy olona mahavariana anao any? Hum. Tena mbola te hatory be izaho io Hajiana. Raha sitrakao an. Dia mandehana aloha mody dia raha atoandro za mandalo any raha malalaka. Ay! Dia miresaka tsara tsika. Raha sanatria tsy tafa handalo aho dia miantso eo ihany e. Hum! Ary aleo koa za handeha e. Toa ianao diso indray ity no mbola mandroaka. Tsy mandroaka fa. Lasa e! Manakambo koa ny aty. Otry, fa naninona koa ity ianao? Ary angaha tsy nianatra? Tsy maninona ka. Fa maninona no tomany e? Marary be fotsiny ny lohako. Ah, aleo za hatory kely ka. Hajiana a! Raha marary ange ny lohanao tokony hihinana fanafody aloha izany vao matory e! Hatray, lasa ihany izy marina. Fa maninona ary Hajiana e? Sa misy olana ve? Ee, manahirana koa ny tanora amin'izao fotoana izao ka. Tsy hay atao ahoana. Aleo aloha hikarakara ny sakafo fa atoandro ihany ity ny andro. Ary aleo anaterako sakafo fa ho fatin'ny hanoananao io. Ny ambom-po mameno trano ve ko. Iajina a! Ity ny sakafonao e! Tsy hihinana Neny a! Avelao za amin'izao! Aa! Tsy afaka ny hamela anao amin'izao aho sombinaiko a! Voay re e! Iajina a! Voay re fa mijaly Neny mitaintaina ny mahazo anao a! Hum! Ary aleo antsoko mihitsy ny le Miranto ka! K'aiza moa ny telefoniko teo? Oadray! Tsy tratra intsony! Ee! Inona moa izany? Andraso fa alehako any mihitsy dia any mahita ny marina e! Mino aho fa avy niady indray angamba andreo. Dia tena tsy tonga mihitsy mantsy ianao nanambitamby ahy an! Dia izaho indray ve no mbola handady e? Nefa raha samy tsy handefitra izahay dia iza no voa mafy? Tsy izaho ihany e? Hum, aleo izaho handeha mifanazava moramora izay ka. Fa lasa aiza koa ary iny? Hum, aleo hamonjy fodiana rehefa tsy ato izy fa ny alina ihany ny andro ka. Tsy hay ihany koa izay hadalana ataony Hajiana ô. Dry. Ary mihidy be anie izany trano izany e. Hum, aleo andrasako eto fa efa maizina izao. Tsy maintsy mody eo iny na amin'ny firy na amin'ny firy. Matory ety aho raha sendra ka taraiky. Mipetraka an! Mipetraka hoa! Efa hoe Mama! Tsy hay marina. Dia tena narain'andro teto ambody tamboho aho nefa Miranto tsy nody akory. Mila vaingana ny ratsambatako. Sa ve nody fahazaho ndraiko tory ka tsy reko? Nefa ny trano toa mihidy be hatramin'izao e. Ampionona kokoa angamba izao e. Ary aleo mody fa miasa saina koa izay neny. Dia tsy re antso intsony tokoa Miranto. Nataoko adiady toy ny nahazatra ny adinay saingy indrisy. Message-ko aza moa sady efa tsy misy valiny no mbola mahazo hafatra miverina daholo indray hoe tsy voarainy hono. Inona akia ity mahavariana be an-dry a? Ny laoka izao saika hamay raha tsy nandalo aho. Mieritreritra ny fiainako ary Neny a. Fa misy inona retsy a? Ary hono hoa, niady angaha ndry sy Miranto? Fa hitan'i Neny niaraka angaha izay ka? Hay, aza dia masiaka re e! Ny tsy fahalalako ange no mahatonga ahy manontany e! Toa mbola miandry embok'akondro aho sisa Neny a! Andrasana tsy latsaka, ilaozana anefa toa hena ihany. Mbola tiako Miranto ny tsy mahafoy azy aho. Saingy tsy haiko intsony ny tohiny e. Ka zay ry anaka no mahasoa azy a! Mahasoa ô! Ary ohatran'ny te hilaza zavatra anie Neny izany e! Mipetrara aloha ianao e! Tsy haiko hoe inona ny zava-misy teo aminareo fa nisafidy ny tsy hiresaka aminao intsony izy. Efa fantatro tsara hoe tsy te hiresaka amiko izy matoa namono finday foana. Ny antony no tiako ho fantatra raha manana ny valiny sahaza an'izay ianao. Ka momba an'izay indrindra ange no tiako resahana aminao e! Izay antony mazava moa tsy fantatro loatra fa ny hany fantatro an, dia manana olana ara-pahasalamana i Miranto. An! Neny a! Fa marary inona izy? Eh, raha mba fantatro moa ve dia tsy mba nilaza taminao aho sombinaiko a! Dia vao androany ve Neny nahalala izany e? Hum! Manafina amiko Neny. Eny e, mifona aminao aho anaka. Afaka mibedy ahy ianao. Diso tokoa aho namikitra izany ho ahy samirery. Nefa aza dia omena tsiny loatra ry aho satria izaho efa fanapahan-kevitry ny Miranto. Izy no anton'izao. Tsy azoko nino hoe fa dia nahoana loatra izy no manao an'izao a! Ary nga moa tsy tokony hoe izaho no olona akaiky azy afaka hanampy azy amin'ny fitsaboana ny aretiny? Koa nahoana an'izany indray no anafenany? Izao ary e! Tsaroanao moa ilay ianao ilay tsy nody alina iny e? Tsaroako iny ka! Ny androtr'iny izy a, no tsy maintsy niditra hopitaly. Sady efa nihombo be ny aretiny no mbola niboboka toaka ihany ka narary be tao. Raha ny henoko dia toa hoe nitsabo fo any Antananarivo any izy e! Humm! Tsy za kay izany no tsy tiany fa izy mihitsy no marary ka tsy afaka miresaka tamiko. Mbola tia ahy izy raha izany ko! Ka tsy azonao mihitsy e! Nanafatrafatra ahy mafy izy an, ny tsy hilazany izany aminao sy ny tsy hiresahanao aminy intsony ihany koa. An? Tsy haiko izay tsy nifanarahanareo fa izay aloha ny fanapahan-keviny. Za aza saika hanontany anao hoe inona ny olanareo ka za indray ity no anontanianao. Mifamaly kely zavatra tsy nisy dikany izay ary zavatra tsy tokony hampisaraka mihitsy. Ka dia tsy haiko fa izay no nataon'ny folo hafatra tamiko. Fa amin'ny maha zanako anao dia tsy maintsy notantaraiko ihany fa tsy tiany ho fantatrao akory aza izany e. Ie, ka dia mahereza ry anaka fa raha iray ange no lasa, folo no manontany toerana e. Humm, raha folo no manontany toerana fa izy ihany no tiako dia erahako ihany ve ireo folo manontany toerana? Ndry koa akia toa mampimeko, aza dia mirediredy e! Tsy haiko izay andraisan'i Neny azy fa tadiaviko izy ary tsy maintsy hitako. Dia hiresaka amin'ny vadiny izay. Odry, ka aiza nahitanao azy amin'ity velarana Antananarivo e? Any ange lehibe fa tsy toy ny aty e, ka hoe rehefa tsy lempona dia ambony atsimbo dia antobiniaro. Aza matahotra i Neny e, tsy maintsy hitako izy. Ary rahampitso ihany aho dia hiakatra hijery azy dia hitako eo ny marina rehetra. Izay mihitsy ara ilay fanahiako. Dia za indray ny hahazo loza sy soketa hoe be tantara taminao. Problème-nay ny amin'izany ry Neny a! Aza matahotra ianao. Ny azy koa hadalany. Dia aty amin'ny reniko ve izy no hiteny hoe aza lazalazaina ny zanakao izany? Iadiana a! Neny a! Tsy hitsotsoroka avy any an-danitra toy ny havandra na hitrebona avy any ambanin'ny tany toy ny holatra, fa noho ny fifanekenay. Ary toy ny tovolahy len-damba ka mivoady ny masoandro hiposaka nahazana azy. Aa! Aleo aho hiala nena fa rehefa izy mihitsy no milaza amiko fa tsy tia intsony dia mipetraka aho e! Hum! Tsy hanohitra ny teninao aho e! Fa na ny toerana alehanao aza ange. Hoe tsy hitako akory ve? Aza matahotra Neny e! Tsy maintsy hitako izy. Tsy aleo tohiko anao aho fa ataovy izay hitanao fa mety sombinaiko a! Eny akia Neny a! Ary aza matahotra fa tsy maintsy miverina soamatsara eto za. Zay an! Hay tonga ny zanako! Tonga soa! Nanahoana ny dianao tany? Manahoana Neny? Misaotra. Reradreraka io. Atory kely angamba aloha ka. Nahita azy ihany aloha ve ianao e? Efa liana te handre ny vaovao aho izao ko. Eny tokoa ry Neny a. Izany? Hum. Hitako ihany izy rehefa nitety karazana toeram-pitsaboana maro aho dia niresaka izay. Ka tsy tsara ve izany anaka? Dia nanahoana? Dia ahoana hoy izy? Faly tokoa izaho nahita azy saingy alahelo no nifohako tao ry Neny a. Izany? Toy izao ny resaka nifanaovanay. Jina. Malala, manahoana elah? Tsy nampoizin'lah ny nahita ahy e! Na za koa aza moa tsy nanam-po ny nahita an'lah mihitsy fa ny vintana no nanandrify antsika. Jina, tsy ora famangiana ange izao e! Ka za ange lesy tsy mpamangy fa mpiandry marary e! Ka efa manana mpiandry marary iray aho ka ho bedy eo ianao. An? Iza no mpiandry anao aty? Eh eh, fa maninona aty aloha ianao e? Ary taiza no nahalalanao ny misy ahy? Olon-tiana ve tsy ho hita foana ny misy azy e? Ary raha momba ny fahatongavako indray dia nantsoin'ny fitiavana aho ka aty aminao. Ihajiana. Ahoana izay? Fa mbola tsy ampy nanazava ny momba antsika angaha ireny rehetrarehetra ireny? Tsy azoko. Tsy mety intsony ny amintsika ry Hajiana a! An? Tsy mety ahoana? Tena tsy afaka manohy intsony tsika fa tena miala tsiny indrindra. An? Koa raha tsy mampaninona anao dia aleo ho vita hatreo izay resaka izay sy izay mety ho momba antsika mba tsy hitaran'ny resaka intsony. Dia aleo hihidy ihany io varavarana io. Oadray, fa izy ity angaha moa vitavita mora ohatr'izany? Nitia ahy ianao Niera. Moa tsaroanao hoe firy volana ianao no nikaoty ahy ihany? Koa rehefa hiala dia mihevitra anao samy vita mora? Omeo antony mazava tsara aho. Ary lazao ihany koa ny ratsy nataoko anao. Dia hangina aho. Tena ontsa loatra ny foko. Torotoro ny fanahiko. Tsy mbola niova iantsina. Inona moa no mba ratsy nataony ahy? Nefa raha arefo ny hazon-damosiko dia za indray no ho lavo eto. Aleo hijoro tsara sao vao mainka hampitombo ny fahoriany. Miandry anao anie za Miranto e! Toa ilaozanao mivandravandra fotsiny. Hay ka zao ary e! Zao, ny tena marina efa manan'olon-tiana aho. Maninona tsara a! Ka efa zany ambarako anao zany e! Efa miaraka amin'ny olona hafa aho ka aleo tsy miresadresaka intsony tsika sao hanimba ny fiarahanay. Afaka mandeha amin'izay ianao. Tsy izany velively ny Miranto fantatro. Nefa faly mahafantatra anao izany ko. Raha tianao lavitra tokoa ny dia dia ny vatsy no atao be. Nefa raha hiara-droa hitanila, za hiantsampy ianao tsy mila. Ataoko ahoana ny fihazona? Soava ianao ry malala a! Mandehana raha izay no hahasambatra anao. Mahasoa an-dry nge ny tanjoko e! Mahasoa e! Sao dia fitapy ianao? Aa! Ianao koa ity toa mampivadika ny lohako e! Raha vita ny teninao dia mandehana amin'izay fa sao ho tratran'ny eo ka hanahirana. Eny e! Handeha tokoa aho. Vovo tsara rariny ity ka tsy mitady ny tsy hita fa miandry ny anjarany. Laninao ny fahatanorako nefa tsy maninona. Volamena latsaka am-bovoka ny ahy io ka sady tsy hitan'ny doto no tsy avelan'ny soa tsy hiratra. Ndray marina. Tena tsy zakako. Ah. Ah. Aleo rangaha atao ihany le famindrana fo a. Sao mba ny fanoloana ny foko tokoa no vintana farany ahavelomako. Tsy voatery ho faty daholo tokoa ange izay soloina fo e. Dia izany ry Neny ny zava-niseho a. Mampalahelo. Niseho mafiatoka be za teo imasony saingy nivoahako ny varavarana no ela dia mipatrapatraka toy ireny paompy vaky ireny ny ranomasoko. Aa, ary aoka izay akia. Tsy hoe mandatsa akory aho fa. Eny e, aoka izay tokoa. Efa mazava amiko ny marina rehetra ka ampy ahy izay. Mahereza sombinaiko a! Neny eto foana namandria. Sady tsy ndry ihany koa ve no nilaza fa hiara-hipetraka foana isika e! Inona indray no tadiavina? Raha manambady eo angaha ndry avelan'ny vadin-dry hiaraka hipetraka amiko? Neny koa. Ka manahoana ny fianaranao ato anaka? Tena sarotra ny handainga fa tena tsy misy mandeha amin'ny laoniny Neny a! Andray! Dia ahoana re izany e? Ny fotoana anefa ity mandeha ihany ka tsy afaka niandry ny olanao eo. Alamino re ny saina sombinaiko a! Dia ny ho avy banjinina. Tovovavy tsara tarehy toy izao ve dia ho very amin'izay lehilahy iray e? Miangatra ianao ry Neny a! Tsy mba nitia olona toa azy aho. Azoko tsara ange izany anaka e! Fa tsy vahaolana ange ny fitanisana ny lasa e! Raha za aloha ny eo amin'ny toeranao a! Dia miezaka mafy aho, ataoko izay hahatafita ahy. Rehefa tafita ianao tsy very mandeha izany. Tsy laviko ny teninao, nefa tsapako ho tena boda be ihany ny lohako. Za aza vao saika hiteny amin'i Neny mihitsy hoe aleo aloha za hanao vacances kely. Eny e! Rehefa tsy mety dia aza terena be ry anaka a! Mafy ny nanjo anao teo ka makà rivotra kely mihitsy ary aloha e! Dia aiza anefa ianao no handeha ka? Humm, nieritreritra aho hoe. Hoe aiza? Nahoana moa raha any Antsirabe any indray? Dia mivantana ho any Mengolavaitra? Eto aho mantsy tsy afak'andro mihitsy ko. Aa, ka ataovy ry anaka izay mety a! Aza adinoina fotsiny ny miantso azy mialoha a! Eny Neny a, marina tokoa izany. Tonga soa kia Jina a! Tsy misy n'inon'inona miova akory ato fa toy ireny efa hitan-dry ireny ihany. Aii! Inona moa akia no tokony hiova eo a! Fa misaotra betsaka aloha nampiantrano e! Ndry koa izany tsy. Samy tsika ihany akia. Za aza anie tao aminareo ny lehibe e. Eny ho'a e. Fa fahalalam-pomba no misaotrako. Ka tsy nahatezitra an-dry ve aloha ilay nilazako hoe mba manao cotisation kely tsika misakafo e. Ohatran'ny tsy mandry any mantsy ny saiko ko. Ndry koa. Ka zaniko. Zavatra tena tokony hataoko akia izany a. Ndry aza mba sahirana lavitray aman-dreniko. Rehefa tsy mampisy olana an-dry fotsiny akia dia milamina ny saiko a. Za mantsy tany aminareo tsy mba niantoka na dia harary aza. Ka tsy mitovy anie akia e. Ndry tamin'ireny mbola kely. Sady dadatoa sy nenitoa ihany koa tena sahirana be. Eny ary ko. Andeha hianatra indray ary aloha za fa laozako ndry. Raha sendra mivoaka fotsiny ndry dia ataovy eo ambanin'ilay poham-boninkazo ivelany eo fotsiny la clé. Eny akia a! Mazotoa ndry fa hivoaka ho aiza moa za e! Ndry marina izany dia hihiboka lava ato an-trano ato foana? Tandremo sao. Ndry koa kia mampime ahy ka! Ka marina izany ko! Mba mihetsiketseha retsy a! Ny fiainana anie ka mitohy e! Ka ho aiza anefa e! Ndry irery anie ny olona fantatro aty e! Ka inona moa no nandehanan-dry taty raha ohatra ka hihiboka ato foana e! Fiainam-baovao akia izao a! Ary manina marina moa raha mba asiana kopy io volon-dry io e! Tenenina foana fa ie e! Aa! Tsy tapahan'izany akia io a! Fa maninona? Bedin'i Neny ako! Sady izao koa Neny tsara e! Izay tian-dry foana akia io a. Fa izao marina hoa. Ahoana akia? Maninona moa ndry raha mba miaraka mianatra danse amiko e? Ka nga moa za mahay mandihy ka? Ka nga misy mahay fa mianatra retsy a! Danse de salon ilay izy. Tena mahafinaritra be mihitsy. Izany? Eny ary e! Ohatran'ny mety amiko ihany izany. Sûr. Isaky ny alahady sy alarobia hariva mianatra fa izay ahafahan-dry mety foana. Mino aho mantsy fa tian-dry izany. Izany? Indraindray aza natahorako ho tamana be ao. Ary izay fa tara aho. Bye ndry. Eny ary e. Mazotoa miangola vaitra. Ok. Eh eh, tsy variana miresaka fotsiny e. Miangola vaitra. Mitrakà tsara fa tsy mijery tongotra ohatran'io. Mahay an. Ndry koa aza nefa tena mahay be. Aza maneso akia. Eh, zay ny androany ary e. Aza adino ny exercice any an-trano a. Ihajiana, mijanona kely vetivety azafady. Zay ary nendry. Ho voaroaka aho angamba fa tsy mety mahay. Tsisy an'izany e. Cool be Rova fa calme ndry. Ahoana tompoko? Aa, tsy tompoko fa i Rova ka. Ohatry ny antitra be izany tompoko izany. Sa efa antitra be ny fahitanao ahy? Tsy antitra kosa ka, fa fanajana fotsiny ihany. Na ao anaty salle aza na ety ivelany dia Rova foana. Ho an'ny rehetra izany fa tsy ho anao fotsiny ihany. Ay, ny ahy indray hadino. Efa fantatro. Ka izany anie no anarana niantsoako anao teo e. Ay tokoa moa. Tony tsara mihitsy, mitsikitsiky. Mijoro tsara foana. Hum, efa mahay théorie fa pratique sisa e. Tony tsara foana. Ny tsiky tsy adino ary mijoro tsara ihany koa fa tsy manjoko toy izao ataonao izao. Izay toetra sy fihetsika izay dia mila ananan'ny mpandihy na tsy ao anaty toeram-pandihizana aza e. Ka izay mihitsy. Ee, aza tapahana aloha ny teniko e. Naveriko manokana taminao izay satria ianao hitako miafiafy be izany. Ny danse iadiana mila olona jejojejo ara-batana. Izany akory tsy natao hanova fitondran-tena. Eo ambony piste ny resaka eto. Ao. Eny tompoko. Ohatray, mafy loha izany razaza a! Voaray re Rova a! Saika adinoko. Ahoana izay? Mandra-pahafolaka ao tsara dia mila mijanona 30 minitra aorianan'ny fianarana ianao. Handray anjara amina concours de danse tsika atsy ho atsy ka mikotrana mafy fa ianao izao no hiditra farany. Mafimafy ihany mantsy ny sélection e! Aza matahotra ianao fa hiezaka be aho e! Eny ary e! Amin'ny lahady indray izany. Tsara resaka an! Ndry ve adala e! Nasainy niezaka mafy aho fa hanao sélection izy atsy ho atsy amin'izany concours de danse izany. You and me, anaran'ny ekipa avy ato amintsika handray anjara amin'io. Amin'ny maha You and me azy dia couple iray ihany no handray anjara fa tsy mbola fantatra hoe iza. We like dancing ilay concours de danse amin'ity taona ity. Hay ve e! Noheveriko fa olona folo anie na ohatr'izany no handray anjara avy ato amintsika e! Aa! Ndriky! Nofy raha antsika no lany amin'izany ry Miangola vaitrako. Mangina daholo amin'izay fa taraiky be tsika e! Ka zao a, ny lehilahy maka vehivavy iray avy, ary izay tsy manana partenaire kosa dia miandry etsy aloha. Mailamailaka e, haingana nareo. Ay, ao tsara daholo a. Rumba only time no andihizanareo rehetra, couple voalohany ary. Ary efa tapitra nandihy avokoa ny ankizy rehetra fa maninona i Jina no tsy mba mandihy e? Sa tsy mazoto amin'ilay concours ianao? Tsy mbola tena havanana loatra re za a. Mbola afaka maka azy ange nareo efa nandihy ireo e. So miaraka aminy no ahitana kokoa ny fahaizanareo? Aa, aleo re amin'izao fa tsy maninona. Ianao kosa anefa tena nikotrana be e. Mitsangàna ary rehefa izany e. Aa? Mailamailaka. Henoy tsara ny gadona ary ataovy malefaka tsara fotsiny ny tananao dia matokia ahy. Ao! Eny ary e. Andraiky izany hafaliako ry Mingola vaitrako. Félicitations akia. Misaotra indrindra. Iza moa kiny nanam-po hoe za Gasy rova le you and me. Hafa mihitsy akia miara-mandeha amin'ny olona mahay a. Tena tiako be. Sambatra ndry. Misaotra indrindra Rova nisafidy ahy hiaraka handeha aminao a. Tena faly be mihitsy aho. Izany e. Tsy misy tokony hisaorana ahy re izany e. Ary angaha moa izaho no nifidy antsika roa hanao an'io fa tsy ry zareo no nanolotra antsika teo ka. Eny e, ka raha tsy niara-nandeha tamiko ianao dia. Hein, dia ahoana? Oay, ary ataonao inona ny tanako? Izao no tiako apetraka ao an-dohan-dry ry Hajiana a. Ahoana? Marina fa tena fanirian-dry ny hiatrika an'io fifaninanana io. Tsarovy anefa fa amin'ny fiainana dia tsy misy ny fandresena raha tsy misy ady. Mila miady tsika! Matoky an-dry za a! Azoko tsara mihitsy ka! Matoky anao ihany koa za. Ary andao amin'izay hody fa hariva ny andro e! Andao ary e! Ka ndry izany mivily any raha mipetraka ao amin'ny Angola Vaitra koa? Hum, mivily aty mihitsy. Eny ary fa velomy Rova! Velomy ndry! Otry, ary tsy miranto ary ve ity tany manantona ity? Hum, tsy izy iny ka, haninona aty koa iny? Ohatray, toa izy mihitsy tiako. Oay, tsy hajiana ve ity tazako ity e? Boribory tokoa lahy ny tany a! Iza no hanam-po hoe aty indray no ahitako an'ilay olon-tiako taloha? I Hajiana. Manahoana Miranta? Manahoana i Hajiana? Fa vaovao? Tsy misy fa ny alahelo anao no be. Tena ela izany an! Ary manao inona aty? Malahelo ahoana indray e? Angaha moa tsy efa niresaka tsara tsika? Nifindra aty vao tsy ela fa aty ilay olon-tiako no mipetraka dia mba manakaiky azy re e! Hay, tsara izany. Izaho koa efa nifindra aty fa neny mbola any. Manahoana tokoa ny ainareo ao? Firy izao ny ankizy? Firy hono ny ankizy? Eh eh, ianao ity toa variana be anio fa izaho maika ko. Aleo angamba aloha izaho hangata-dalana kely fa mihaona eny ihany e. Eny ary e. Miangatra ianao Miranto a. Manana fo itiavan'olon-kafa ve ianao dia tsy afaka ny tia ana dia sombiny fotsiny ihany aza? Maninona ary Miangola Vetra no hafahafa be amiko? Sa ve tezitra izy fa tsy lany? Tsy izy kosa no nandeha hiala ahy e. Izay ilay manahirana amin'ilay mipetraka aman'olona ko. Iny fa andeha hivoaka angamba. Andeha nga ndry? Fa ahoana? Tokony hiera nga? Manontany fotsiny akia. Mazotoa ary e. Saika adinoko. Mampiomana an-dry Meloa fa ho avy ary hipetraka amiko ato ny sipako ato ho ato. An? Mino aho fa mahita vahaolana ndry alohan'ny hatongavany. Allô? Efa miainga re za a! Izany hoe lasa ihany izy. Raha azoko tsara izany dia mila miala ato aho. Dia ho aiza? Raha hody any Antanifotsy, hanano sarotra ny fanomanana ny concours. Aa, aleo aloha rangahy antsoiko Rova a. Allô? Allô, manahoana i Hajiana? Manahoana ianao? Afaka mihaona kely ve tsika fa manana olana be za io? Fa misy inona? Dia inona no azoko anampiana anao? Aa, raha mety dia aleo miresaka mivantana e. Afaka mankaty an-trano ianao? Eny ary e. Mandalo any aho afaka 30 minitra eo eo. Avy dia midira rehefa tonga an! Za rery no ato. Ok. Ary aleo avy dia ampirimo aloha ny takily sy zaka fa. Miverina aty amin'ny manaraka maka azy. Dia efa adiny firy moa rangahy miomana ihany Riko? Manao ahoana aloha e? Elah koa mba masiaka a! Salama tsara. Ka ahoana, ho aiza tsika? Za akia tena balabalaka be a! Ny tiako izao a, dia mba makamaka aina ato an-trano. Isan'andro vaky izao ve lesy dia any an-trano foana? Ka tena reraka ange za malala e! Raha ny marina akia dia manomboka manao rejet hono le greffe natao ahy. Any ka lasa kely hery aho no tsy dia mahazo aina firy e! Zany e! Koa raha zany andao ary ho any aminay e! Any mba akaiky. Dia inona izany ankia no tokony hatao amin'izany? Ka tsy hanahirana amin'i Hajiana ve anefa izany e? Izy mantsy ohatry ny mbola malahelo izany ko. Ka tsy maintsy ho fatany anie izany na ho ela na ho haingana e. Izy ihany koa efa hiala ao ato ho ato. Efa niresaka izay. Sa tsy tianao indray an? Ndry koa, za ve efa niteny an'izany e? Ndao ary e! Hum, tena ela be rova fa aleo andrasako eo ambavahady ka. Eny miresaka fa sao tsy hahatratra taxi brousse eo intsony aho. Odry, ary tsy lohan'i Miranto ve iny manangasanga ivelan'ny fefy iny e? Ah, ary niroso aty izany an! Nanenina angaha? Oay! Iny koa Mengola vaitra. Mengola? Niverina kely akia izay fa tsy dia en forme izy a. Mino aho fa efa mifankahalala tsara nareo a. Sa ahoana Malala? Mengola vaitra. Fantandry tsara anie ny tantara rehetra e. Tokoa. Saingy efa tsy anjara ny anareo. Dia alahelo-ndry izany? Miranto a! Ahirato ny masonao. Sao manonofy ary ianao io? Zany mila mifosa ianao e! Efa tena tsy manam-pitiavana anao intsony aho na kely toy ny sila akoho aza ry Hajiana a! Ka sao mba afaka mahazo lalana kely azafady fa toa mibahana be ny entanao izany a! Dia hadisoako kosa ve ki ry Hajiana raha za no tiany a! Ny anareo efa tsy mety ihany. Ah, tsy mino ny saiko. Miranto ah. Na dia tsy tia ahy intsony aza ianao dia aza ratraina re ny foko e. Efa haiko fa tsy tia ahy intsony ianao. Raha mpahafantatra ahy izany no antony iarahanao amin'io rahavaviko io dia tongava saina. Sady handratra ahy ianao no handratra azy. Tsy olona toa an'i Mengola Fetra mihitsy ny sokajin'olona tianao sy sahaza ho anao. Akombony kely ny vava! Fa maninona moa ianao no horatraiko e? Efa vita ange ny antsika e! Mila miatrika ny ho aviko aho, ianao koa mitadiava an'izay mahasoa anao. Nataoko ihany ny nangoraka azy fa toa izaho indray ity no ambanimbaniana. Ary mialà tato an-tranoko tato, izao dia izao. Eny e, andeha akia izaho rahavavy malala. Nefa tsarovy tsara fa manorina hasambarana eo ambonina alahelon'olona ndry. Za aza mba tafaraina kely fa vonoiko ao tena. Ary aleha. Neny a, aiza ianao e? Avelao aho e! Miala! Ye, inona ary ty ataonao ty e? Fa misy inona? Mbay hoa! Mitonia aloha. Iajina, mitonia hoa. Oay! Rova! Fa ho aiza ianao ry Ajina? Jereo anie ny fijerin'olona anao e. Aa, andraso haka an'itsy entanao latsaka itsy aho dia hijery toerana ahafahana miresaka milamina aloha tsika e. Dia izany ny zava-nisy rehetra Rova. Tena tsy vanona ny olon-tianao ary mitovy azy ihany koa ny rahavavinao. Miala tsiny raha masiaka ny teniko a. Raha olona ohatran'izany Ajina aza hanenenana. Mijoroa amin'ny maha ianao anao. Dia mahereza fa zay eto foana hanampy anao e. Misaotra betsaka Rova a. Fa zao a. Saika hiala tsiny aminao aho momba ilay fifaninanana fa tsy afaka nody intsony aho. Miala tsiny indrindra re a. Ny zavatra rehetra azoko andeferana fa. Raha momba an'iny dia miala tsiny aminao ihany koa aho. Tsy maintsy hiatrika fifaninanana tsika. Tsy noho ny amiko na fitiavan-daza fa noho ny aminao. Mino aho fa hanampy anao be dia be io ka aza lavina e! Ka zany e! Aa, tsy misy kary Hajiana a! Mahasoa anao izany ary inoako 100% fa hanafaka anao amin'izao etahanao izao. Eny ary e! Matokia ahy ndry e! Miforay coach. Hajiana a! Ahoana? Haiko hoe tsy fotoana an'izao nefa mino aho fa hanaiky hihaino ahy ihany ndry. Hajiana a! Ahoana Rova? Teraka tao anatin'ilay only time nandihizantsika iny anie ny fitiavako an-dry e! An? Tsy haiko hoe adala ve za? Neveriko ho fitia haitraitra sy handalo fa nanomboka tamin'iny dia reko miaina ato anatiko ny foko mitempo an-dry. Aza mirediredy e. Ie, mirediredim-pitiavana ny hajiana. Tovovavy tso-piaina sy tsy manan-tsiny kely nefa ampijalian'ireo tsy mataho-tody. Ah, dia rehefa nampijaliana dia araraotinao satria amin'izao aho mety marefo ô. Oay, andray kosa e! Aleo ary ajanontsika hatreo iny resaka iny fa tsy mety amin-dry e. Azafady Hajiana a! Tsy ho tsiniko angamba raha handà avy hatrany ary tsy handinika akory ny teninao Rova a. Namana no nandraisako anao. Marina hoe ny fitia hono toy ny ketsa ka raha afindra dia maniry. Fa raha za manokana tsy amin'izany mihitsy. Aa, tsy manome tsiny an-dry aho akory ka. Fa nilaza ny tato am-poko fotsiny ihany aho. Ary noho ny fitiavako an-dry dia hanaja ny safidin-dry aho. Na izany aza dia vonona hanao izay hahasambatra an-dry hatrany aho an. Hum, f'iza aminareo lehilahy kay no tsy milaza izany e? Ary raha ny hasambarako indray no tianao ho fantatra dia tsy misy afa-tsy ny eo anilany irery ihany. Mety samy milaza fa ny fanatanterahana no iavahany amiko kosa e. Aha! Aza mirediredy hoa ianao. Aa, tsy mirediredy mihitsy aho Iajina a! Henoy tsara aho. Miniana amin-dry aho fa tena hanao an'izay hahasambatra an-dry na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Matoky ahy ve ndry ry Hajina? Efa nilaza taminao aho fa tsy eo anilanao no mahasambatra aho aho. Eny e. Za anie tsy hangataka an-dry ity ahy e. Efa fantatro hoe ny fitiavan'i Miranto no tadiavin-dry. Fa ny ahy kosa anefa ny hahasambatra an-dry no takiako. Eny na dia tsy eto anilako aza dia vonona hanampy an-dry ny amin'izany aho. Chérie, ndao atero aho sao tsy hahatratra fiara intsony ka. Andao ary e. Midina matetitetika any aho farafahakeliny indroa isan-kerinandro a. Raha sendra afaka moa ndry dia mba miakara ihany e. Rehefa tena akaiky ny fotoana dia mila manao fanazaran-tena isan'andro mihitsy aza tsika a. Voaray coach. Coach ny lohan-dry. Ary angaha tsy natory indray lahy ilay nilaza tsy en forme io? Andeha hivoaka kely ao an-jaridaina ao aho haka rivotra fa tena tsemboka be akia. Eny ary e. Ampirimpirina kely aho dia ho avy any avy eo an. Aza adinoina amin'ny manomana ny fanafodiko Malala a. Eny akia Malala. Mba be korontana izany ralehilahy ka. Tsy mba nampianarin-dRatsina nandamindamina mihitsy koa ve izy iny e? Hum. Otry. Ary taratasy inona koa ity? Toa valopy mihidy tsara nefa toa efa somary malotoloto an. Tsy misy anaran'ny mpandefa moa tsy misy anaran'ny andefasana azy ihany koa. Izay sy Miranto koa ve moa hifanafinafina e? Aleo jerena. Hum, Hajiana, raha mahita ity hafatro ity tokoa ianao, dia izay no manambara fa tsy namanao intsony aho. Eny e, ny nofoko no handao anao fa ireo fahatsiarovana mety ho mafy aminao tokoa ny hiatrika ny zava-bitako, nefa mamelà aho. Volana vitsivitsy taorian'ny nanolorako peratra ho anao tokoa mantsy no nizahako ny aretina izay tena nampijaly ahy lava aho. Inona? Ka voamarina tamin'izany fa tsy miasa araka ny tokony ho izy ny foko. An? Maro be ny fizahana natao toy ny ECG, échocardiographie, tomodensitométrie, IRM. Hum. Ary efa nanaraka traitement maro izay efa nandaniana vola be tokoa aho saingy tsy nisy nahomby. Tokana ny vahaolana ho ahy sisa dia ny transplantation cardiaque. Dia ny hanoloana ny foko an! Izany anefa no tsy mbola voafehintsika eto an-toerana. Nefa tena lafo dia lafo any ivelany. Fa indrindra ihany koa hoe hanao rejet Ve any aoriana any sa tsia? Hum. Ny tena mampivarahontsana indrindra dia ny hoe ho tia anao ve ilay foko vaovao? Raha ho tafavoaka velona. Ary raha sanatria tsy tafavoaka dia ahoana ny hiatrehana an'izany? Izany anefa manome toky fatratra anao ny amin'ny hoavintsika. Hajiana, maro be ny olako nefa tsy tsy tiako ho vesatra ao izany. Fanapahan-kevitra noraisiko dia ny nandao anao. Tsy moramora mba tsy hahamafy ny ratram-ponao raha toa ka tsy maintsy handao anao aho noho ny antony tsy azo anoharana. Foana re Hajiana, enga anie ianao hahazo anjara sahaza mifanandrify amin'ny Adira ny fitiavanao. Rehefa sambatra ianao dia izay no hany sisa hasambarana ho ahy. Tsy manan-tsafidy tsika ry ilay mamin'ny foko a. Koa ekeo ny lahatra. Mamihina mafy anao. Miranto. Ah! Miranto a! Oay, fa naninona ianao? Miranto! Vonjeo re olona! Izay ny telefaoniko teo. Allô? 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 Mila handray angaha? Dia izany akia ry Hajiana ny zava-marina rehetra. Andray akia. Tsapako dia tena tsapako ny hadisoako akia. Fona ndry a. Ary raha kely ny andro sisa iainany dia aleo akia raha anareo roa. Satria ndry no tena tiany, moa ndry koa mbola tena tia azy. Eny e, tsy mitazona alahelo amin-dry akia, nefa mahaiza mandray lesona. Misaotra akia, tena nohenoko. Raha ireny no tsy nahatonga saina dia efa tena tsy hay intsony akia. Za indray anie akia no saika torana nahita azy nitolefika ohatry ny anana e. Ny fisefony toy ireny olona miala aina ireny. Ny tanany. Ee, aleo izany ho any amin'izay fa izay ahitana vahaolana aloha izao no atao e. Ny fotoana mandeha dia mandeha. Ary raha ny voalazan'ny dokotera dia andro no isaina raha tsy voasolo ny fony. Inona intsony moa ry Neny a? Iza nanome fo azy eo? Na ny havany maty aza tsisy hanaiky ny razany ho trarin'izany akory. Na dia ireo voamarina fa mort encéphalique afaka hakana fo aza. Misy akia ny olana dia tsy maintsy misy koa ny vahaolana. Tsy maninona fa mba hanorenako ny ditra sy ny hadalana vitako dia vonona hanolotra ny foko ho azy aho. Mangindry e! Aa za dia mirediredy re ry Miangola Vaitra a! Fa manana fo firy moa ndry io ka? Raha manana roa ndry a, ka nanolotra ny iray dia Hasambarana ho ahy aloha ny nandray an'izany e! Fa aza dia manao eritreritra angidina re e! Iajina, Ampitonia tsara ndry fa tsy hahavita n'inon'inona anie ny ranomaso e! Maika aza vao maika hankarary an-dry izany. Zara ary moa haninona e! Mirano izay tsy ahitam-bahaolana no ataoko ahoana? Inona no azoko atao azy? Aa, aza matahotra nareo fa spécialiste izay nandidy ny fony tamin'le greffe voalohany iny ihany no hikarakara azy. Ary efa nifampiresaka tamin'izy ireo ny momba an'izany aho. Ka miomàna ianao ry Hajiana fa isika no tsy maintsy hitsabo azy any a! Hitsabo azy aiza? Any Frantsa ka! Tany amin'le nitsaboana azy ihany. Fa manana firy millions amin'izany ianao e? Aza mirediredy ry Rova a! Ee, raha ny amin'izay dia aza manahy fa Efa réglé daholo ny amin'izay e. Ny fahatongavantsika any no sisa andrasana ka Karakaro malaky ny taratasinao fa tsy afaka hiandry ela Miranto raha izao paoziny izao a! Hum, fa vola taiza no nanaovanao an'izany? Ary maninona no hoe lanianao amin'i Miranto? Aa, aza dia mampandry adrisa roa fa andohalika anie ny ranombary e! Ary aina no lalaovintsika izao. Mitonia tsara ndry e! Avia. Etsy fihiniko izany hajiana keliko izany dia Mahaiza moa miatrika ny zava-misy e! Za aza anie akia nanaiky nampandefitra ny fitiavako an-dry rehefa fantatro fa namaka tao am-pon'i Miranto ny fon-dry e! Na izany aza tsarovy fa tiako foana ndry, fitiavana tsy mila valiny na sandany akory ny ahy. Hum Nenin-dRova koa izany. Tsika anie izao manana olana mila vahana mainka e! Ihajiana a! Jereo aho. Ary etsy aloha ho fohako ny ranomason-dry. Aza mijaly intsony ary sambary izany havako izany e! Fantatrao tsara hoe aiza ny mahasambatra ahy e! Eny e, fantatro loatra. Faly aho rehefa sambatra ndry. Ny tena fitiavana tokoa mantsy hono dia ny hasambaran'ilay tiana e! Eny na dia tsy hahakasika anao akory aza izany. Rova, fa maninona ianao? Tsy maninona ka. Zay Hajiana a, karakarao ny taratasy rehetra araka izay haingana indrindra fa zahay aloha lalananao sy Miranto hanomana ny rehetra any. Rova, tsy misy azoko anie izany zavatra lazainao izany e. Eny ary e. Aleo fa ampiako ianao mikarakara ny taratasy rehetra dia izay aho vao mandeha. Ie, izay indrindra ry anaka e. Fa sady tsy misy an'i Hajiana koa ange izany e! Ee, Neny! I Hajiana? Oay! Taitry Miranda. Misaotra Jesosy fa tena fitiavana ianao. Antra ianao. Lehibe ny voninahitrao. Hoderaina mandrakizay anie ny anaranao masina. I Hajiana. I Hajiana. Aiza izany? Ato amin'ny hopitalintsika Miranto a! Aty France. Efa voasolo ny fon'lah. An? Voasolo ny foko? Ie. Voasolo soamatsara lesy a! Isaorana ny Tompo. Voasolo tamin'ny fon'iza? Aiza moa lesy no ahalalako hoe fon'iza fa hoy dokotera hoe efa vonao ny fo asolon'ny elah dia niroso tamin'ny fandidiana. Aza matahotra elah fa rehefa malalaka dia anontaniantsika Rova e! Ah, aiza Rova? Mbola sahirana be mikarakara zavatra any lesy izy a! Fa misy elan'lah azy angaha? Aa! Aza miarina aloha fa mbola reraka be anie elah e! Aleo fa antsoiko izy. Ohatra e, eh moa izy tsy manana laharan-taroby miasa tiako. Fa saika ataon'lah inona anefa izy e? Ihajiana. Teneno malaky aho hoe mbola any ve Rova? Tena mbola tsy ao tsara mihitsy ity fa tena mitelira be. Mety effet an'ireo anesthésie ngamba. Hum, normal izany fa aleo tsy resahana be aloha ka. Allô? Bonjour monsieur. Oui, c'est bien moi. Quoi? Vous êtes sûr monsieur? Ok, c'est bien reçu. Merci beaucoup monsieur. Fa fa misy inona? Ah, tsy ho lazaiko azy mihitsy aloha ny marina e. Soa hampalahelo azy io. Izy aza vao eo no nitady handrovako. Ihajiana a. Lazao ahy ny marina. Maty ve Rova? An? Fa taiza no nahalalan'lah an'izany? Andray. Dia lasa tokoa mantsy ialahy. Ohatra e, fa angaha moa nareo mifankahalala ka? Elah aza anefa dans le coma ny olona nareo e. Eny tokoa ry Hajiana. Tsy mbola nahita azy aho fa fa kosa nandre ny feony niresaka tamiko izy. Eny na dia tsy afaka namaly azy aza aho. An? Tsy azoko. Nisy fotoana namangy ahy tato izy ary ianao nirahany nividy zavatra ka nivoaka dia niresaka tamiko toy izao izy. Eh, Rova ny anarako. Mpiara-mandeha amin'i Hajiana aho. Namany akaiky nefa manam-pitiavana ahy saingy tsy sitrany e. Rehefa nilazany ahy fa ny eo anilanao irery ihany no hany hahasambatra azy dia nekeko izany. Izany anefa tsy ho tanteraka raha toa ka ho faty ianao ka am-panetren-tena lehibe no hanolorako anao ny foko mba hahatanteraka ny velirano izay nataoko taminy izay averiko eto ihany fa ny hahasambatra azy dia ny eo anilanao izany. Mangataka aminao aho. Tiavo amin'ny foko rehetra izy tahaka ny halehiben'ny fitiavako azy ihany. Aza misahirana akory ny amin'ny hahatongavan'ny vata-mangatsiakako aty an-toerana fa ho takalon'ny fitsaboana anao dia nanolotra ny amiko aho toy ny aty, voa, avokavoka, sy ny sisa sy ny sisa e. Ny ambiko kosa aleo hijanona any ihany. Ny amin'ny saran-dalantsika nankaty sy hiverenana kosa dia efa namaritra ny tranoko aho ka tsy misy tokony hampiasa saina anareo intsony. Zavatra iray no angatahako aminao, ataovy izay mahasambatra azy hahatanteraka an'ilay veliranoko. André Miranda, tsy maintsy izao tokoa ve? Mahereza akia malala, izao no fantany fa mety. Tena mampahonena loatra lesy a. Zaza anie olon-tian'lahy tsy nahafoy akory ny aiko ho an'lahy e. Eny e, fa ny hahasambatra an-dry hono ny tanjony araka izay veliranony izany ko. An? Velirano inona? Ah, oka fa fantatro. Ary nataoko sangisanginy e. Nataoko rediredy. Ay avy amin'ny fony. Indray andro izay tokoa mantsy no niresaka izay. Ary inoako fa izay ilay velirano tiany holazaina. Toa niendrika hafahafa ihany ilay izy. Ka ny azy dia ny hahasambatra ahy. Fa ny ahy kosa anefa dia ny fitiavan'ilay irery ihany no nasesiko taminy. Tsy azoko. Ka henoy tsara ary aho e. Nilaza izy fa tia ahy. Rehefa avy nandeha tamin'ilay hira Only Them izay. Novaliako avy hatrany anefa fa tsy manam-pitiavana azy aho. Namana no nandraisako azy ary tsy nampaninona azy izany. Ka mifanohy tamin'izany mihitsy izany ny resaka nataony tamiko ka. Nenina tamiko izy fa tsy maintsy hanao izay hahasambatra ahy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Dia notanterahany tokoa. Ny hasambarako no namoizany ainy. Ny fony no nataony sandam-boady. Iantsina, raha sitrakao, aza manao an'io fa tsy zakako ka. Mbola marefo loatra anie ny foko e. Eh, tokoa moa. Efa lasa izy iny malala ary vita ny adidiny. Tanterany ny veliranony. Tsia ry Miranto a! Mbola tokony handeha amin'ilay fifaninanana izay. Mbola tokony ho velona koa izy na dia tsy ho azy aza aho e! Ka tsy afaka intsony akia izy malala a! Fa za eto efa sola satria mitondra ny fony. Dia ho diso ve aho raha hifaly amin'ny fahavelomako Hajiana? Tsy haiko intsony Miranto a! Ka na tsy ho faly aza isika afaka hanao inona intsony moa e? Ohaka ataontsika hoe izao no anjara. Misaotra azy tsika. Ihajiana. Ahoana izay? Soa ihany fa ny fon'ny rova no nasolo ny foko. F'inona no mahatonga anà miteny an'izany? Tsy nahatsikaritra ve ndry fa tsy nanam-pitiavana an-dry mihitsy aho tamin'ilay grefina fo natao aho voalohany? Miangola vaitra no nambabo ny foko. Miangatra loatra ianao Miranto a! Ranomaso no fisotroko tamin'ireny. Saingy soa fa teo Rova nanarina ahy. Ary mbola soa fa teo ihany koa izy ankehitriny nanarina an'lah. Tena hafa loatra ny mampihetsem-po ny veliranonareo ka. Ee. Ary inona izany no mba veliranontsika roa? Velirano mba simba akia sandry e! An? Velirano mba simba ahoana fa tsy azoko? Tsy mivadika aloha kely ily e! Soa ihany fa niainga aloha tsika sy ndry ry Miangola Vaitra fa tena henjana be ny fitohanan'ny fiara mankaty a! Dry koa moa adiny firy miomana ihany. Nenitoa kosa izany. Hitako. Mba manao metimety kosa fa impiry hitsenan-drano vavoko ety ary a! Raha ny tokony ho izy, tokony efa hahatonga ry zareo izao. Eny tokoa. Sao mba afaka ilazanao ilay mpamily fiarantsika tsy handeha lavitra intsony fa za handeha hijery any anatiny any? Eny ary retsy a! Oay! Efa maro olona tonga ireny. Aiza ary? Sanatria ve ka nihemotra ny sidina nitondra an-dry zareo? Humm! Aleo angamba aloha izahay hiaraka hivoaka amin'i Nenitoa ihany fa andrasana atsy amin'ny varavarana fivoahana ry zareo. Mbola tsy tazanao any angaha? Efa maro ihany ny olona tonga ao fa zareo tena mbola tsy hitako mihitsy. Izany? Humm! Aleo andrasantsika aty amin'ny ivelan'ny varavarana fivoahana ety fa mety tara kely ao anatiny ao fotsiny zareo. Ndao ary e! Ah! Mangatsiaka re tsy izy izany ka! Ndry ve tsy mahalala mangatsiaka amin'ity akanjo kely ity e! Humm! Tsy maninona izao ka! Tsy dia mangatsiaka loatra. Ee, ny tanora sy ny lamaody tokoa marina. Nenitoa koa. Oay, ary inona akia izany itangoronan'ny olona izany? Olona vao tonga ireny ry nenitoa. Andao hanantona malaky fa sao sahirana ry zareo mitady antsika. Ndao ary e! Oay, misisika be koa eto izany. Aleo miditra anatinatiny tsika. Oadray! Ary toa misy razana anie ry nenitoa iny tany izany e! Te ho sanatria. Humm aza mirediredy eo ndry. Rajiny efa nilaza fa salama tsara izy ary raha misy fiovana tokony efa nilaza mialoha ihany izy. Jereo ndry ange. Reny ary izy roa. Iny miakanjo fotsifotsy iny Miranto. Oay tokoa marina. Rajina! Aty akia izay a! Aty! Hay, saika tsy tazako tokoa nareo. Manahoana i Neny? Izao retsy a! Tiany aloha Miranto fa za hiverina kely vetivety e. Miarahaba ve re tsy vita akory a! Hita ho ahy ry Nenitoako. Tena gaga mihitsy aho. Aa! Aleo avy eo tsika miresaka tsara fa mila ry zareo ka. Mety mbola handamina zavatra angamba izy fa Andao tsika handeha ho any anaty fiara fa visaky Miranto e! Ie, ka manahoana tokoa ianao anaka? Tsy reraka be ve? Efa mihatsara ny fahasalamako ka. Eny e, reradreraka ihany fa raha mety dia. Dia ahoana? Aleo miandry kely an'i Hajiana sy Rova isika dia miara-mankany anaty fiara avy eo. Oay, tena tsy tao an-tsaiko tokoa fa mbola aiza Rova? Toa tsy tazako niaraka taminareo teo. Efa iny tamy iny izy ka. Tamy aiza e? Iny aorianan'i Hajiana iny e. Tsy azoko mihitsy. Fa havany angaha iny lanjaina iny sa. Avy dia ataovy akaiky anie ny fiara azafady e. Ô rankizy a! Fa ahoana e? Miranto a! Mba valio aho. Resy Rova ry Neny a! Lavo izy e. Ry lanitro ô! Fa inona ity lazainao e? Fa naninona tsy mba nampilaza mialoha nareo e? Olona tsara fanahy tsara toetra fa dia nahoana loatra re e? Ka andao ary tsika ho any anaty fiara fa ny olona indray no lasa loko. Neny a, aza mitomany eo imason'i Miranto fa tsy mety ka. Aa, tena tsy zakako loatra sombinaiko a. Nareo koa amin'izany dia tsy mba nampilaza mialoha fa dia manapoka toy izao. Izay mianaka anefa nanomana fitandrasana anareo. Eh, raha misy ny tena voadona mafy amin'izao zava-misy izao dia ny tenako angamba. Ary tsy sanatria hoe tsy malahelo aho na tsy miraharaha raha hitanareo mitraka toy izao. Satria indraindray dia mahery fo sisa ny vahaolana farany. Mahereza daholo dia ho lasan'izay anie ny ratsy rehetra e! Eh, dia izay tokoa moa izany ny lalana tsy maintsy nisorana. Atao hoe lahatra toa safidiny, nefa atao tsy fidiny manalasala. Ee, oka moa izay akia. Aza dia mitanisa ny lasa loatra ka hanatsikafona ny efa matory e. Efa mandry am-piadanana ny fanahiny. Ny ho avy no aoka ho banjinintsika satria ireo izay miaina amin'ny lasa hono dia tsy hanana ho avy. Izay aloha e. Izany anefa tsy natao hanamaivanana ny fahalasanany akory na fanaovana tsinontsinona ny ainy izay nataony sorona fa. Efa niteny an'izany tokoa ialahy dia nieritreritra aho hoe nahoana tokoa moa raha tanterahina ilay fikasan'ny tompokolahy, ilay hanokafako trano fianarana mandeha eto Antanifotsy? Tena mety ka! Tokony tsy hisy sakana mihitsy ny fanatanterahana an'izany a! Ary raha ampitondraintsika ny anarany toerana fianarana aty, ahoana, mety? Mety izany ka! Rova, ilay tovolahy vavy fihetsika, mora tsiky no tso-piaina. Jerena kanosa fa jejojejo no sahisahy. Indrisy ny fotoana kely nionantsika. Ny fifaninanana nokasaintsika dia voatery ho adinoko no ilay velirano. Ny ainao izay tokana tany. Foinao. Eny na dia tsy na. Ny ainao izay tokana tany foinao. Eny na dia tsy mifamaly aza ny fitiavantsika. Rova. Iriko raha toa ka mba entinao manaraka anao avokoa ireny rehetra ireny fa Misavika ny tadidiko ka manenjika ny aiko. Aoka moa izay malala. Ny fony efa ato anatiko dia tiavo raha sitraky ndry izany. Eny lesy a. Tiako elah. Tiako be ndry. Kolo FM nanolotra ho anao teo. Velirano. Tantara mitohy nosoratan'i Norovololona Michel Béatrice. Novelomin'i Tapa-Porohana sy Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Anja Vola, Soa Faniry ary Saholy Rakotonanahary. Nandray ny feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa, Tapa-Porohana.